Nos kafana ndray madio jeneraly Ramasy Ertine, sekretera jeneraly ny ministera ny fiarovam-pirenena tamin'ny fomba ofisialy ny 9 jona 2020 sy 2 arivo ny atrikasa izay tanterahan'ny sampandrara miady amin'ny kolokolo eo anivon'ny fitalehena momba ny raharaha lalàna eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena Volaravoavy sy Tsiry Rakotarsan. Miompana amin'ny fametrahana paikady mikasika ny politika anato no fiarovana ny fandraisana mpiasa amin'ny fomba mangarahara ity atrikasa izay karakarainy fitalena momba ny raharahan'ny lalàna eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ity. Namafisy ny talemisana ny raharahan'ny lalàna eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena arazana rovony mialo sofa mifandray amin'ny vinan'ny ministera ny fiarovam-pirenena manoloana ny ady atao amin'ny kolokoly ny fanatanterahany ity atrikasa ity. Nandritra ity atrikasa ity no nijerena manokana ny engagement na ny fampidiran'ireo miaramila rehefa nahavita ny fanompoam-pirenena. Raisin'ny ministera an-tanana mihitsy a miady atao amin'ny kolokoly. Ity atrikasa androany ity dia makasika manokana miady atao amin'ny kolokoly a amin'ny resaka engagement, izany hoe ireo ny resaka fampidirana miaramila rehefa nahavita ilay fanompoam-pirenena 2 taona dia fampidirana miaramila ho nana contrat. Les engagements zany sy ihany koa makasika ny fampidirana mpiasam-panjakana sivily eto anivon'ny ministera fiarovam-pirenena izay mety alefa miasa ihany koa eny anivon'ireo etat-major na ny etat-majorin'ireo tafika na ny etat-majorin'ny tafika an-tanety an-dranomasina sy an-dranakabaka. Nojerena tamin'ity atrikasa ity hoe aiza anatin'ny rafitra rana no misy lesoka ka isina hirika mahatonga ny kolikoly. Araka ny fanadidiana natao dia olona nivelan'ny rafitra mihitsy ireo mpanery ary milaza fa mahafantatra olona eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena sy ny etat-majorin'ireo tafika. Ireo olona ireo no manambara ihany koa fa afaka mampiditra ho miaramila na mpiasa sivily raha toa ka mandova olona any aminy. Eo ihany koa ny fijerena ireo lesoka amin'ny fandaminana anatiny ary nahoana no misy olona afaka mametsifetsy tahaka izany. Ankoatr'izay dia tanjona hotratrarina amin'ity atrikasa izay naharitra 2 andro ity ny famongorana tanteraka ny kolokoly sy ny vokadratsy misakana ny fambiazany iraka sy ny asa tao eo anivon'ny tafika malagasy.